Olona natokisan'ny filohan'ny Rajoelina. Tahaka izao ny fifandraisan'i Kristiny Razanamaso sy ny filohan'ny tetezamita teo aloha. Nandritry ny fampielezan-kevitra nahalany azy ho filoha ity sary ity. Avy any amin'ny faritanin'ny fianarantsoiny Ramatoa Kristiny Razanamaso, mpitsara grady voalohany. Ny taona 1950 raha mbola teny an-dalambe ny governemanta notarihan'ny monja roindefo efa notendrena ho minisitry ny fitsarana izy. Izy no vavitokana tamin'ireo minisitra notendrendreo. Tsy niala tamin'ny fotokevitra ny jorony ary heveriny ankolafy nanohitra ny tetezamita ho tena nanakana ny fodiindra valomanana tanindrazany Ramatoa Kristiny Razanamaso. Ny fiafarany taona 2020 nandalo fotoatsarotra izy tao anatin'ny governemanta. Fitokonana lavareny no nataon'ireo mpitsara taorian'ny fahafatesan'ny mpitsara tany Toliara maty novonoan'ny polisy. Ho azy tsy olana izao fandraisan'ny toerana izao. Fotoana vitsy ny alohan'ny nalany azy. Tsy dia vahiny ahy loatra tony tontolo iainany lalàna tony satria za mpitsara. Mpitsara no asako ary traikefany amin'izany ahy anisany tsy latsa-danja fa mavesa-danja ihany ka mino sy matoky aho fa tsy dia hanano sarotra ary eo koa moa ny fiaraha-miasa. Asa vaovao, dingany iray hafa indray no miandry Ramatoa Kristiny Razanamaso amin'ny mahafilohan'ny anty amin'ny iram-pirenena azy. Ho sarotra ihany ho azy ity andrakitra ity satria politika indray no lalaoviny ety tsy mazaza toerana tsy maintsy hitandrony ny maronisy eny amin'ny parlementa.